Heniky ny fako kosa ny tanànan'Antananarivo ankehitriny. Miaina tanteraka ao anatin'ny loko ny ao anatin'ny loto ny vahoaka ao amin'ny boriborintany fahadimy manokana. Tsikaritra efa misavovona tokoa ny fako ary ahiana ny fahatongavan'ny valan'aretina maro samihafa mety hiteraka izany fiparitahan'ny fako izany. Dia hojerentsika ary ny sary nentin'i Lova Ramanantsoa. Difotra ao anaty fako ireo fokontany maro ao amin'ny boriborintany fahadimy amin'izao fotoana izao. Miaina tanteraka ao anaty loto ny vahoaka eny amin'iny boriborintany iny. Tsikaritra fa efa misavovona tokoa ny fako ary ahiana ny hahatongavan'ny valan'aretina maro samihafa mety hateraka izany. Etsy an-danin'izany, voahelingelina ny fifamoivozina sy ny fiainam-bahoaka amin'ny ankapobeny. Mitaraina ireo mponina ao an-toerana. Fahasahiranana ohatra izany dia izay mahatsiaro mijaly amin'le resaka fako e, tsy hoe tomobile commune na hoe ahoana fa misy anankiroa ihany zany tonga aty foana isaka maraina, dia izay tsy fantatra hoe ahoana le izy, hoe le fako no mitangongy ihany nefa tsy fantatra mihitsy hoe ahoana ny zareo, ry zareo mandeha foana nefa maka ry zareo dia any izy dia tsy hita. Dia zay zany mba mila ilainay fivoarana kely zany hoe ahoana ty fako be ty aminay aty, fa ohatran'ny mitady sahirana be zany zay, mahatsiaro mijaly zay. Tsisy maka mihitsy ny fako aty aminay fa mitototra ny arabe zao io, tsisy lalana tomobily. Isan'ny nanaitra ny fisian'ireo fako misavovona nandritry ny fitsidihana ireo fokontany miisa 18 ao amin'ny boriborintany fahadimy, izay notontosain'ny solombavambahoaka Naivo Raholdina ny farany herinandro lasa teo. Manao antso ny tompon'andraikitra voalohany dia ny talehan'ny SAMVA. Manao antso any ny tenako solombavambahoakan'i Madagasikara voafidy taty. Miala tsiny aho fa ty tsisy resaka politika keo, za mapara mety azo henony izy dia tsy resiny aho. Tsy resaka zay io fa resaka fijerena vahaolana vonjy rano vaky. Ka dia tanterao io aloha na manaova indray fanalana fako faobe satria fako vaovao zao no miseho iny. Tokony hiara-hiasa ny SAMVA sy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka amin'ity resaka fako ity mba hitsinjovana ny fahasalamana amin'ny ankapobeny. Tokony esorina isan'andro tokoa ny fako satria aleo misoroka toy izay mitsabo, hoy ity tompon'andraikitra misolo tena ny boriborintany fahadimy ity.